Manolotra ny arahaba ho anao tafaraka indray isika amin'izao ora izao. Iara hivavaka isika. Manana antom-bavaka manokantsika avy amin'ny zanaka. Mety anabavy ihany koa, Hary no anarany. Manana faniriana izy nitodika amin'Andriamanitra tanteraka. Efa nandahan'Andriamanitra izy kanefa maniry kosa ny hanana firaisana aminy indray. Andriamanitra ny omba azy ary ianao koa mety manana toe-javatra ny lalovana toy izany, andeha hivavaka isika ho azy sy ho anao izay manana izany olana izany. Hivavaka isika to. Tompo Andriamanitra io, misaotra satria omenao tombontsoa izay amin'izao fotoana izao mbola hifampivavaka. Ny namanay Hary no maniry ho tsotronam-bavaka androany. Maniry ny hanana ny anjara tokantrano izy Andriamanitra, ary mitalao sy mangataka aminao ny hijerenao azy ny amin'izany faniriana izany. Fantatrao anefa ny lalany efa nodiavina, ary efa nifona taminao izy kanefa mbola mazana no latsaka sy mety tafaverina ihany koa amin'izay tsy fahadisoana izany. Tompo amin'irao fo izy, afao amin'izany fatorana izany. Ary ny nenina sy ny alahelo ao am-pony dia henoy Andriamanitra mba ahazahoany mahatsapa fa Andriamanitra be fitiavana ianao, Andriamanitra mamindra fo. Hoa jereo ny fiainany, ny momba azy rehetra, ny faniriany mba hanana izany anjara tokantrano izany. Andriamanitra henoy izany. Ary ny lasany rehetra dia aoka ho alevina ao amin'ny ranomasina lalina mba ho tsarovana na eo aminy na eo amin'izay rehetra manodidina azy, ary aoka ny fahasoavan'i Jesosy manarona azy no hanamarina azy indray. Koa irinay Andriamanitra, ny ombanao izay rehetra manana fiainana nitovitovy taminy, niala taminao kanefa tia hiverina aminao. Raiso izy ireny Andriamanitra, ary ataovy toy ny zanaka tsy manatsy rehefa niaiky ny fahadisoany teo anatrehanao. Hivavaka ty angatahaiko, no ny amin'ny anaran'ilay maty ny soloanay. Amen.